Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Ho fanamarihana ny faha-herintaonan'ny Malaimisaraka Group, ny Malaimisaraka Group sy ny Ange du Paradis Group dia manolotra ho antsika tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Rà latsaka. Tantara nosoratan'i Clément R. Novelomin'i Landry Steven, Tovo, Michel Raitratop, Lina, Niako ary Salohy. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Herintaona sady izay no nahalasa anao ry Anja. Maro loatra ny fahatsiarovana tsara sy ny soa napetrakao. Tsy mety ho afaka ato an-tsaiko ianao rahavako. Maro ny vinavinantsika saingy indrisy fa lasa ianao. Lasa tsy mba nanao veloma akory, tsy mba nampionona. Fa naninona re za ry Tompo no mitondra an'izao hazo fijaliana izao e? Manahoana dada? Manahoana ianao? Mba omeo vola any aloha fa ananan'le namako anie aho e! Fa vao omaly nge ianao no nomeko ohatrinona e? Ka iny nomenao omaly iny anie tsy ampy satria nisy photocopie betsaka natao tany am-pianarana e! Zany e? Sady izay ve rangaha mba anasa ny manana portefeuille fa tsisy vola akory. Fitia a! Hum! Tsy adala ny tokony omeko anao aho akory e! Fa angaha dia photocopie 200 pages no nataonao tany am-pianarana tany izany no dia 20 lany daholo an? Sady izay mbola nindrana koa ianao hozy ianao teo. Ohatrinona indray izao izany an? 20 ariary. An? Sao dia mba tsy rariny loatra izany ry Fitia a! Ao hoe jereko mihitsy izany photocopie anao izany e! Shh! Mijanona koa rehefa tsy hanome e! Raha mba teo izay neny dia nomeny tsotra izao aho. Lasa dia aza tsenena rehefa mirava e! Fitia a! Fitia hoa! Tsy te hidresy anao aho ry Fitia zanako fa tsy ho zakanao mihitsy izany. Sady tsy manana afa-tsy ianao koa aho e. Salut ndry. Salut. Tsy nahazo vola betsaka akia za androany e. Ohatrinona ny any amin-dry? Tsy nahitana mihitsy akia aty fa tena mahamay be zao ao an-tanàna. Dia tsy hanala izany rahariva? Mila mitady moyen mihitsy akia tsika mandra-pirava ka. Dia amin'ny fomba ahoana akia ny ahitantsika vetivety eo a? Oay, ary manina tokoa akia raha ekendry eny amin'izay ilay ramose tara amin-dry iny a! Aiza koa akia! Marina e! Amin'izay tonga dia manao izay mahafa-po amin'ny revy tsika ko! Ndry ity kay dia tena tsy laitra mihitsy ka! Oay! Iny ary izy Nendry! Manahoana nareo roa vavy? Manahoana ramose? Mbola mijoro anie izy izany e! Sady ny fijeriny an-dry teo a! Hum! Aoka fotsiny! Andao aloha hiditra amin'izay fa ndry ity tena tsy. Aleo akia fa dinihana eo ny amin'izany a! Ka andao ary e! Andao tsena ny ary ambony ary amin'ny fiakarana ery akia izy a! Soa ihany aloha fa mbola mivory miaraka amin'ny prof miara-miasa aminy izy e! Dia mba taraikiraiky kely. Tonga tsika. Avelako eo aloha ndry fa za mody mba hiala ery amin'ny terrain ery a! Ok akia a! Ndana ary. Sady ndry fantany hoe zanak'i commissaire Nary dia manjary lasa tsy sahy mikaoty anah eo iny ko. Ary vonona izany manakana izany e! Humm ahoana akia? Miandry an'iza izany ndry izany? Humm manahoana ramose? Miandry an'i Fitia izaho io. Hay, fa lasa aiza izy? Tsy hitako vetivety teo izy ko. Humm, aleo rangahy kotiko amin'izay a! Dia tsy bedin'ny olon-tian-dry ve hoa ndry aloha e? Raha hitany miresaka amiko e! Tsy manana an'izany aho ramose a! Izany ve? Ie. Ny vehivavy tsara tarehy sy tsara bika ohatr'izao kosa ve dia tsy hanana olon-tiana e! Ohatran'ny tsy mampino a! Marina ange izany ramose e! Fa izao aloha e! Aza antsoina hoe ramose izany kosa aloha rehefa ety ivelan'ny sekoly e! Hay! Eny ary e! Ohatran'ny tsy hitako koa ange fitia teo ramose e! Maninona moa raha mba omenao frais taxi kely ihany aho? Ndraso ary e! Ity ary e! Mety iny? Ie, mety ity ramose fa merci beaucoup a! Ndry koa e! Efa hoe aza atao an'izany ramose izany hoa. Hay! Azafady fa efa zatra koa ny vavako e! Ao fa tsy ataoko an'izany intsony. Fa hono an! Mankaiza ndry amin'ny sabotsy hariva? Humm, tsy mankaiza tsy mankaiza aho fa ahoana? Humm, mba te hihaona kely amin-dry aho ny tena marina. Te hanao pro kely amin-dry e! Ka manahoana mety aminao ve? Tsy maninona mihitsy ka! Mety izany. Ka zao ary e! Sorato eto amin'ity telefaoniko ity ny laharan'ny findain-dry. Toa tsy andriko sahady iny hahatonga ny sabotsy a! Vetivety moa izay dia tonga e! Oay! Iny tamy iny fitia fa avelako ianao aloha. Veloma ianao. Veloma ary ndry e! Zay fa miantso za a! Nilamina ve? Ohatrinona ny azon-dry tao? Nilamina akia a! Ty no nomeny anah. Ampy kosa akia ireny a! Any amin'le bar omaly iny ihany ve no hireventsika? Eny akia, any mety tsara ko. Ndao ary e! Mbola tsy tonga ihany fitia nefa efa amin'ny sivy sasany izao. Fa lasa aiza ary iny zanako iny e? Humm, aleo mihitsy aloha hivoaka kely any hijerijery azy any aho ka. Hum, ary mety izy ngamba izay any am-bavahady izay ka. Dia miala tsiny aminao aho ry sombiny aiko fa tsy maintsy hikasi-tanana anao aho fa tena efa tsy rariny loatra izao ataonao izao. Ah, dada marina. Oadray, fa inona ity ataonao ry fitia a? Efa mianatra misotro toaka koa kay? Zaza maditra mihitsy ianao ity. Marary izany Rabaina. Ndao ianao miditra ny trano. Tena zaza maditra mihitsy ity. Tsy te hahita anao manao zavatra ohatran'izao intsony aho ry fitia manomboka androany a. Ok rangaha. Iza indray ary izany miantso amin'izao andro misasak'alina izao izany e? Hay inspecteur kay ity. Inspecteur Soja, inona ny olana an? Tsy izany fa misy antso voaraika avy eo amin'ny agent garde nuit, izany hoe avy eo amin'ny commissariat-ntsika izany, fa ohatran'ny misy olona mitsitraka be hono eo amin'ny trottoir akaikin'ny hazo be ravina. Loza inona indray re izany e? Ok inspecteur a! Tonga dia makeny izany tsika izao e! Voaray commissaire a! Fa inona marina ny zavatra mitranga eto ry inspecteur a? Tena raharaha be ty ka. Fa ahoana? Tena vehivavy mbola mpianatra ange ilay izy commissaire e! Jereo fa nisy carte d'étudiant mantsy tao am-paosiny. Dia inona no tao anatin'ny kitapony rehefa nosavainareo an? Raha ny fandinihako azy aloha commissaire dia ohatran'ny tsisy zavatra very satria ao daholo ange ny volany e! Ny téléphone-ny, ny cahier sy ny sisa tao daholo commissaire a! Zany? Hum! Fa ny tena nampalahelo dia. Niharan'ny fijaliana mihitsy izy vao niala ny ainy satria tena nisy diana fatotra ny tanany sy ny tongony ary tena mbola jeren'ny be maso eo koa hoe niharan'ny fanolanana koa ve izy sa tsia? Tena raharaha be ity. Tena henjana indray ity raharaha ity a! Ary efa nantsoina ve aloha ny havana e? An? Efa nantsoina ihany ka. Izany hoe efa tamy hono zareo? Ay, tsara izany. Tena mangana anie ny tarehiko ry dada e! Ein, ka fahadisoako an! Vao vehivavy kely io ve ianao dia mahasahy mamo miditra ny trano sahady e! An! Tsy te hahita anao ohatran'ireny intsony aho. Ary niaraka tamin'iza moa ianao omaly iny an? Niaraka tamin'i Vony fa tadiavin'i dada ho za sy iza indray no niaraka tany e! Dia mbola may vava ihany ianao nefa hita izao fa tsy mety ny nataonao an! Ataovy mbola tratrako manao ohatran'ireny nge ianao e! Ao re fa tsy hanao an'izany intsony aho e! Mpinamana tsy mba mifampitarika amin'ny tsara fa miaraka mifampitarika any an-davaka nareo. Hum! Zay fa ndeha hiasa aho. Io misy vola eo ambony latabatra io dia efa rahariva izany fa tsy mody eo aho atoandro fa mbola misy asa mafy koa any am-piasana any. Voaray tompoko. Manaja anao commissaire. Salama inspecteur. Inona ny vaovaontsika mahakasika an'le raharaha alina iny? Raha ny vaovao voaray aloha dia mbola tsy dia misy fa sady mbola tsy niantso koa mantsy zareo avy eo amin'ny Bemaso aloha hatreto e! Zany? Hum, nefa efa reo miandry teo reo daholo ny fianakavian-drazavavavy haka ny razana. Hay, aleo fa alamiko zareo reo ary aloha fa Fa misy inona commissaire? Tairitairo ihany aloha ny any amin'ny BMH fa ela loatra izany na izany aza a! Eny ary fa voaray izay commissaire a! Ndao ary e! Efa niantso teo zareo avy ao amin'ny Bemaso commissaire dia. Dia ahoana hono? Tena raharaha be e! Fa ahoana an? Niharan'ny fanolanana ange hono ilay zazavavy e! Zany ve? Fa kosa dia nabary be leny teo amin'ny tanany sy ny tendany ary tsandokanjo kosa ny tao amin'ny lamosiny dia io nge no nitarika ny fahafatesany e! Tena henjana. Tena mbola mba misy fanahy ihany ary ve ilay ao anatin'ilay olona nahavanon-doza io e? An? Tena raharaha hoa ty. Inona loatra ary no mety ho anton'izao e? Humm. Humm. Ary efa lasa ve nefa aloha ny razana e? Ie, efa lasa any komisera ny razana. Andao aloha akia tsy hanala androany fa sady za koa mbola be zavatra atao be ka. Tena mety aloha izany e. Sady ny ndry mbola tsy afaka akory ny mangana dia efa ho any indray ve tsika. Sady mbola mila repos be koa akia za a. Moa koa rahampitso anie akia ilay andro malaza e. Enga anie ka ho tadidin'i dadanay. Efa ela mantsy izay mba nangatahako coller tamin'izay. Eny tokoa akia. Dia za zany tsy afaka satria mbola hiaraka amin'le monsieur professeur ako. Tsy maninona akia izany a! Fa ataovy milamina tsara ny nareo any. Fa aza adino fotsiny ny cadeau-ko amin'ny lundi. Aza taitra ndry fa tsy adinoko izay e. Eny akia a! Tena anniversaire an'le zanako kay rahampitso. Mety mbola mahatratra an'le bijouterie ary aho ve raha zao amin'ny dimy zao? Humm, aleo rangahy dia mandeha any fa iangaviana eo izy satria ao ambony ao ihany ry zareo no mipetraka a! Aleo izay ny atao. Lasa aho inspecteur a! Mbola misy zavatra kely hojerevako izay mantsy. Hay! Eny ary kaomisera a! Zahay koa mantsy mbola hanao ankety kely any amin'ilay fianakaviana niharam-boina fa ohatran'ny misy zavatra mampanahy anay izay mantsy. Hay, tsara kosa izany. Mazotoa nareo ary e! Eny ary dia ianao koa mazotoa e! Bonjour Dada. Ah bonjour ny zanak'i Dada, joyeux anniversaire akia ndry a. Misaotra Dada a. Ie, akipio haingana ange ny mason'ny zanako e. Tena tsy adinon'i Dada ny cadeau-ako na dia ribotry ny asa aza izy. Mino aho fa le colis efa nangatahako efa ela be iny izao izany. Aa, tsy sokafana mihitsy a. Humm, ao fa tsy sokafako e. Andraso kely ary lony. Zay, sokafy amin'izay ary. Oay, oe, merci beaucoup Dada, tena le colis ty. Ie, dia endrey tsara amin'izay ny zanak'i Dada fa efa lehibe izao ndry a. Humm, dia izao kia, mifona Dada raha tsy dia nahatsapa fitiavana avy amin'i Dada loatra ndry tato ho ato fa. Tena repotry ny asa akia zanako a! Tsy manome tsiny anao za dada fa enao aza efa tsapako miezaka be de za koa mifona aminao tamze tsy nety nataoko rehetra rehetra. Ie zany mihitsy de avia ary loha fihingo kely mihitsy ny zanako e! Ao ary e! Humm de hendry tsara ny zanako hoa a! Eny dada a, matokisa enao. Humm fa ndana aloha enao raha andeha hanao cours ihany fa rahariva tsika vao manao fety a! Humm mety zany ka! Efa natsoko mantsy tantine Jackie hikarakara ny fetinao fa za mantsy izao maraina izao tsy maintsy makany am-piasana. Sady tantine Jackie tsy mba hita mihitsy hatramin'ny nahalasan'i Neny izay. Ok ary e, zay ary. Efa tonga ve le gâteau Notra? Efa ao ka! Aza matahotra ianao Ranotra fa efa milamina daholo ny rehetra. Matoky anao aho e! Fa dia tena malahelo anao koa anefa ity satria hono ianao tsy mba mamangivangy anay aty mihitsy hatramin'ny nahalasany andro izay e! Vao mahita ny fitia anie za ry Nary dia Tena iny zokiko iny foana no ao an-tsaiko e! Izany? Ee, tsy mba nanana afa-tsy iny izy nefa dia izy iny lasa iny. Tena mitovy aloha izy mianaka e! Eny e, fa na izany aza mba tongava matetika ihany moa e! Eo foana izay mianaka. Iny ity fa nirava. Aiza? Iny e! Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Fitia, joyeux anniversaire Fitia, joyeux anniversaire. Faly be aho, misaotra betsaka zareo a, mankasitraka. Joyeux anniversaire zanak'i Taty. Miala tsiny akia taty raha tsy dia hita matetika fa ty aloha ny cadeau an-dry e! Merci taty Zakia a! Fa nareo tokoa aloha dia tena tsy hay hoe nisy inona angaha fa dia tena tsy hita trace intsony mihitsy e! Mba tongava matetika moa taty a! Ao akia fa hita eo moa fa henoko tamin'i dadanao teo koa fa ianao hoe efa mianatra misotrosotro toaka koa! Tandremo izany ry fitia a! Eny taty a! Marina tokoa izany fa za anie indraindray ihany vao mba manao kely an'izany e! Aa tsy mety hoa zany fa aza atao tsony fa hanenenan-dry anie io e! Ratsy anie zany vehivavy misotro toaka zany ry fitia e! Surtout ianao fa mbola tanora kely io. Tena zany mihitsy anie ny itenenako sy ananarako azy e! Za mba mpitandro ny filaminana nefa jerena ny zanako indray ny hitarika zavatra tsy mety ery. Zany mihitsy. Hendry ry zareo a! Ao fa tsy hanao tsony aho e! Fa zao e! Hum za akia tsy dia afaka hijanona ela eto fa mbola misy zavatra enjehina betsaka ahy io. Andray kosa, androany ve ianao vao mba hita dia tsy mba hiaritra hatramin'ny farany eto? Sady izay, anniversaire ny zanaky ny rahavavinao anie androany e! Tena mifona akia Fitia a! Efa nazavainy tamiko teo ilay izy ry Fitia a! Mbola be commission be hono izy ary mahakasika ny asany ilay izy. Efa mba teo izy nikarakara ny fetinao sy nitondra ny cadeau ho anao e! Dia mba ataovy hoe ampy izany izay e! Eny ary e! Eny ary tantine a! Misaotra betsaka dia mirary soa foana a! Ok! Ataovy milay ny fety eo a! Mirary soa ry zareo a! Eny ary e! Ary aiza ihany ary ka vony iny e? Ataoko mahalala ny anarako iny androany. Humm! Hay efa iny mitolatola iny kosa ka! Ary nanao volo mihitsy anie kiala zany e! Miaraka amin'ity sorte fohy kely ity. Humm! Misaka biby an-davaka ianao ramatoa kely a! Bonjour! Bonjour ndry! Fa maninona no tara e? Tena azafady fa tara kely aho fa ela be koa nge le bus e! Eo fa tsy maninona akia, ny fahatongavan-dry no zava-dehibe. Dia ahoana? Hijanona eto ve tsika? Humm, zao e, tian-dry ve raha somary mankany anaty hazo any tsika? Itsy akaiky itsy anie dia misy trano dia mahakamo be e! Ndao ary e! Tena mangingina anie izany toerana izany e! Ary mety efa mpitondra vehivavy aty angamba ity ramose ity ka! Marina raha tsy hitany daholo ny kizokizo rehetra. Fa toa variana be hoa ny olon-tiako e! Fa misy inona e? Fa elah tokoa ve izany efa mpaka aty e? Aa ka, vao sambany. Ka ahoana ny ahitanao an'izao raha tsy efa mpaka aty ianao e? Sy, aza miasa saina ny amin'izany moa e! Sady efa tonga koa tsika ity e! Fa zao e, avadiko kely aloha ny resaka e! Zao akia vony a! Ahoana re zany e? Io ary fa hamboraka ny fitiavany anà amiko amin'izay ity ramose ity. Tonga dia teneno moa izay tianao tenenina fa inona ary no mampiakanakana eo? Zao ary e! Tiako kia an-dry ry vony a! Zany ve? Ie. Fa za koa nge tia anao e! Zany? Tena faly be kia za ry malalako a! Ndao aloha tsika hipetraka etsy e! Itsy misy baoritra kely azo hipetrapetrahana. De aleo zany hipetraka de ndry ampofoiko, mety amin-dry? De manatrika anà. Ao ary e! Zao mety? Ie. Ah ndray e! Kiala mahafatifaty keliko ty. Humm. Hay! Elah koa zany. Fa mba aiza ary vony e? Toa sady tsy hitako tao am-pianarana no mbola tsy hitako eo amin'ny toerana fifampiandrasanay. Izy amin'io antsoina, tsy mandeha ny telefaoniny. Ahoana re izany e? Aleo fandalovako any an-tranony any iny rehefa mirava eo e! Izay no ataoko. Toa mety be ny trano. Aleo hoe dodomiko ihany aloha ka. Ody ô! Vony ah! Vony ô! Tena tsy misy olona koa ny ato izany e! Aa ka! Andeha hody hisakafo aloha za dia rariva hita eo indray e! Hum, ity le prof. Anontaniako azy ary ve izany sa ahoana? Ah, aleo aloha hiandry kely ka. Manahoana fitia? Manahoana ramose? Fa nankaiza ny naman-dry e? Vao saika hanontany anao mihitsy aza za ramose, satria nareo le hoe niaraka tamin'ny sabotsy hariva? Aa! Tsy niaraka izahay ka! Izy aza tsy tonga tamin'ilay fotoana nifanomezanay dia nody aho ny farany e! Fa ahoana akia? Dia nanomboka sabotsy hariva izany izy no tsy hita raha izany, satria anniversaire-ko tamin'io dia hoe tsy afaka namonjy tany aminay izy fa hoe hiaraka aminao hono. Humm, mba mahagaga koa ki izany a! Za aza tena kivy be mihitsy fa mamitaka iny naman-dry iny. Ka mba nankaiza ary iny namako iny raha izany e? Angamba tsy maintsy horesahako an'i dadanay ihany izao ka. Loza koa ity lazain'i Kala Fitia. Za aloha dia miala amin'izany fa tena tsy misy idirako e! Sao dia dadanareo mantsy hanadihady amin'ny momba an'izany ko! Tsy haiko aloha ramose fa mahatsapa manana andraikitra za amin'izao tsy fahitana azy izao ka. Sao dia tara loatra eo. Mazotoa ndry. Misaotra ry dada. Ary nanahoana ny tontolo andron'ny zanako androany hein? Ahoana re izany e? Ho teneniko azy ve izany sa endrasana rahampitso? Shh, aleo rangahy teneniko any ah. E! Toa variana be hoa ny zanak'i dada a! Fitia! Ah! Tsy izany hoa ry dada fa tsy hita anie vony androany e! Odry, fa tsy hita ahoana? Efa tany an-tranony nga ianao nanontany ny ray aman-dreniny hoe tsy hita izy hein? Ka tsy nianatra izy androany dia nojereko tany an-tranony dia tsy tao koa. Fa za aloha mbola tsy tany amin'ny dadany sy ny mamany e! Mazava be nge izany fa any amin'ny ray aman-dreniny izy izany e! Fa hitanao nga misy ny ray aman-dreniny aloha e! Hein? Enga anie mba ho izay tokoa ry dada a! Fa toa hoe any Maroalany no misy an'zareo? Hay kosa! Tsy dia lavitra ange izany e! Raha sanatria fotsiny izy tsy hita ao anatin'ny 72 ora dia makany izany tsika mianaka e! Ka efa telo andro anie izany ry dada e! Efa telo andro izy no tsy hita! Ka tsisy azontsika atao ankoatran'izay nge e! Tsy fantatra mantsy izy raha hoe miaraka amin'ny olon-tiany any dia mba miafina manao fiainana any e! Betsaka mantsy ny tranga ohatran'izany ao aminay ao am-piasana ao amin'ny commissariat ao. Tsy miaraka amin'ny olon-tiany izany izy ry dada a! Fa ahoana? Tokony ho fantatro raha izany no nisy. Fa ahoana no itenenandry an'izany e? Namoaka akaikinay iny ry dada e! Hitan'i dada? Ilay ramose mpampianatra anay izay izao no saika hanao fotoana taminy tamin'ny sabotsy hariva. Dia lazainy tsy raikitra hono fa tsy tonga tany ary vony. Izany ve? Ieko. Aa, aleo ho tapitra izay feom-potoana izay dia hiroso amin'ny fikarohana azy e. Dia hohano amin'izay ny sakafon-dry fa mangatsiaka lozan-dry miresaka fotsiny eo. Eny ary e. Hum, mba omeo kely anah aloha io rano io azafady. Ity ary e. An. Ah, Fitia, manahoana ndry? Manahoana ramose? Ka inona hono ny vaovao e? Mbola tsy hita anie vony hatramin'izao e! Tena manahy an'izay namako izay aho ramose a! Fa efa niresaka tamin'i dadanareo angaha ianao? Ie, efa niresaka taminy aho fa mbola mila miandry fe-potoana hono. Izany? Miandry fe-potoana hono vao afaka mihetsika zareo nefa za ange efa tena manahy be mihitsy e! Aleo izao no ataontsika ary e! Andraso za rehefa mirava hariva dia miaraka mitady azy izany. Mety e? Tena mety izay ramose a! Aleo fa endrasiko eo ianao dia mba aza ela loatra raha azo atao. Ao fa hiezaka ny vetivety aho e! Zay e? Mety mihitsy izay ka! Efa io fitia. Toa somebiseby ery anie izy izany e. Dia ho entiko aiza ary io e? Eny le ramose. Soa ihany ity fiara tsy mataho-dalana ity no nentiny fa tsy le moto keliny iny. Miakara ato aloha ato ndry ity ry fitia a! Eny a ramose a! Aiza moa izany ny toerana nifalehanareo roa vavy matetika e? Dia aleo tonga dia any no alehantsika voalohany. Andao aloha hanontany olona eny an-tsena eny fa misy sary mazava tsara aty anaty telefaoniko aty. Hay! Aleo ary imprimer-tsika aloha izay sary izay e! Amin'izay mba lehibe dia sady mazava tsara kokoa. Dia omentsika an'izay olona anontaniana e! Mety mihitsy izany ramose a! Fa dia tena tsy mety miala amin'ity ramose ity mihitsy aloha ny ahiahiko e! Tena marina e! Fa manja kely koa anefa ity ity e! Saingy ohatran'ny sarotra jonoina fa ohatran'ny matotra be ko! Izy aloha dia forme e! Sady taviny no volony hum! Aleo hijanona kely eo vetivety ary za hanao an'ilay impression e! Misy vola angaha ny aminao? Ie, misy aty ka! Andraso hoe anontaniako an'ity mpivarotra ity alohan'ny hanaovako impression etsy sao mba hitany na fantany. Azafady madama, sao dia mba fantatrao ity olona amin'ity sary ity madama a? Tena manivingivin-doha fotsiny ilay madama marina. Fa mba lasa aiza ary ky ndry ry Vony a? Ao fa tsy maintsy hita ndry e, tsy maintsy hita ndry. Efa hariva be ity ny andro ramose nefa tsy mbola nahitam-bokany ihany ny fikarohana nataontsika. Ka na izaho koa aza aty tena efa noana be izany fa andao aloha tsika hisakafo atsy anaty resto antsy e. Andao ary e! Sady manararaotra manontany ny eo ihany tsika. Fa hono hoa akia ry fitia a! Aa, mihaino an-dramose aho ka. Ary mba iza hoa ny olona miaraka amin-dry ity e? Fa inona mahatonga an-dramose manontany an'izany? Tsy hitako mihitsy mantsy ny hidiranao amin'izany. Dia koa mba miseho tsy azo atao n'inon'inona mihitsy e! Ny aza tratrako aloha tena fa dia ataoko mahalala ny anarako koa e! Hum, azafady ary e! Ao fa tsy hanontany an'izany intsony aho. Mbola tsy tonga ihany fitia marina. Dia sanatria ve dia lasa nisotro toaka any indray iny e? Izy koa ty tsy mandray telephone mihitsy antsoina. Ss! Mampatahotra azy zany ka. Sa ve sao dia mba lasa nikaroka an'le namany ihany ary e? Hum! Ndeha hiodikodina hijery azy ihany aho rangaha. Dia raha lasa any Maroala ve nefa izy dia tsy hiteny amiko akory e? Eny e, tsapako hoe tezitra aloha izy tamin'iny fa mety noheveriny hoe tsy miraharaha an'le fitarainany momba an'le namany aho angamba. Aa, aleo jerijerena any ivelany any mihitsy izy e. Dia tena tsy nisy torimasony aho iny alina iny fa lany nikarohako an'ilay zanako fotsiny. Tsy maintsy miandry an'izay Professeur Jacob izay izany satria izay no nitondra azy tamin'ny quatre quatre omaly tamin'ny firavana araka ilay notenenin'ilay mpiara-mianatra aminy teo. Humm. Ah, iny kosa lery ka. Azafady tompoko, ianao ve le Professeur Jacob? Eny tompoko, za tokoa no izy. Hay, manaraka mankany amin'ny commissariat ianao izao. Aha! Fa inona tompoko ny heloko? Ianao no niaraka taminy tamin'ny hariva, ary hatramin'izao izy dia mbola tsy hita. Hay, eny e! Tsy laviko fa tena niaraka tokoa izahay saingy nateriko izy rehefa avy nisakafo tao amin'ny restaurant izahay. Aa! Manaraka ahy ianao fa tsy misy resaka lava be e! Ary aza sotosotomina ohatr'izany aho tompoko ô! Eny ary fa hanaraka anao aho e! Ndao e! An, ka tsy hamelako ianao raha tsy fantatro ny marina rehetra androany e! Ka efa zany lazaiko anao daholo re zany ny marina rehetra e! Tsy naninona n'inona ny zanakao mihitsy e! Na ny zanako aza anie efa niahy anao ihany tamin'ny fahaverezan'ilay namany iny e! Hay vony ve? Raha ny fahafantarako ny zo sy ny lalàna tompoko dia afaka miantso avocat a! Tsy hamaly izay fanontanianao eo intsony aho ka. Antsoy koa ny avocat-nao e! Manaja commissaire. Inspecteur. Hum, miala tsiny aloha nanakotaba fa misy vaovao tokony ho fantatrao zao dia zao mihitsy. Vaovao inona izany inspecteur? Ka tsy izany fa misy vehivavy hita faty ary akaikin'ilay ala tokana ary e. Hein? Hum, raha araka ny voalazan'ireo mpampiaraka dia mifandraika amin'ny endriko vony izay nanaovana fanambarana fa very iny satria mantsy a, mena volo, botabota, manao mini short sy body kely ny amboniny. Zany ve? Henjana izany. Afaka mandeha ianao ingahy professeur a! Ndeha hijery kely an'izay vehivavy hita faty any anaty ala akaikin'ny trano tokana ary izay izany izay aloha. Eny ary tompoko fa dia misaotra. Ein, fa miandry ny avocat anao izay vao mitohy ny fanadihadiana izany e! Tena loza ty kaomisera a! Tena mitovy amin'ilay tovovavy hitantsika vao haingana iny mihitsy izy ity. Eny tokoa a! Jereo nge ny tanany e! Tena Ny tendany! Dia sanatria ve efa ohatr'izao koa fitia ihany e! Tena mahatahotra aho inspecteur a! Ok aloha kaomisera a! Sady efa reny tonga reny kay ny dokotera hanao ny asany aloha e! Mba asaivo alefany haingana any amiko ary ny valin'ny analyse rehetra eo e! Iny ary commissaire fa aleo tonga dia alefako ny tatitra. Zay fa aleo miverina haingana any amin'ny commissariat aloha tsika e! Tena mety tokoa izay. Andao ary e! Taiza no nendrasanao an'i Vony? Miandry ny valin'ny autopsie tsika a! Ka raha misy idiranao io raharaha io dia miomàna ianao hanefa ny sazinao ramose a! Niezaka ihany aho ny tsy hamaly anao e! Ny avocat-ko no hamaly anao a, amin'ny fotoana mampety azy ry ingahy kaomisera a! Tena lasa raharaha mafana mihitsy izy ity fa aiza ka anatin'ny herinandro ve rangahy dia vehivavy telo no re tsy hita? Ny roa hita faty ary nitovy ny fomba namonoana azy fa ny fanintelony kosa dia aiza re ianao ry sombiny aiko e! Efa manery ahy ny lehibeako ny hamahako haingana an'ity enquête ity. Manaja commissaire. Inspecteur, mahazoa toerana ianao. Ka efa ao ny valin'ny analyse. Dia izao ny zavatra hita tao a. Raha araka ny fanadihadiana natao a, dia tena niray ara-nofo tamin-drazazavavy tokoa ity profesera ity talohan'ny nahafatesany. Zany ve? Tratra ihany ialahy ry professeur tsy mataho-tody a! Ie, misaotra inspecteur a! Aleo fa andeha hamonjy azy ao amin'ny salle fanaovana famotorana aloha izao e! An, ka hono hoa? Ie? Tonga dia hitondra rojo vy za commissaire sa ahoana? Ie, tonga dia alefaso ny courant hampijaliana azy e! Amin'izay izy milaza ny marina sy izay nasiany ny zanako e! Eny ary commissaire fa zao dia zao ianao dia efa hanainga. Dia tena tsy niova tamin'ny fanambarany le professeur fa efa nidy loha izy zay e! Ein dia nanahoana ny tohin-draharaha inspecteur a? Ka ny olana ange hatreto dia tena mbola tsy hita mihitsy izay nanafarana ny fomba nanafarana ny fianakavian'i Vony e! Zany? Aleo fa ho raisiko andraikitra ny fanaterana ny razana any amin'ny misy an'zareo e! Na dia amin'ny maha hoe naman'ny zanako azy fotsiny nge e! Fa hiantso an'i tantine Jackie ihany aho aloha ngamba satria. Izy no efa mba niaina sy nivarotra tany Maroala tany. Amin'izay mba tsy sahirana be amin'ny fitadiavana an-dry zareo e! Tena mety mihitsy izany ka! Ranoatra marina. Ahoana Ranoatra? Sao dia mba afaka miaraka mankany Maroala aloha tsika sy ianao e? Zany ve? Fa hanao inona any tsika? Misy zanak'olona zay ato mantsy dia tsy maintsy aterina any. Fa tsy azoko mihitsy ny fianakaviany mantsy ko! Ianao mantsy mba efa mba nivarotra tany sy mba mahalala ny any. Eny Ranoatra a! Aleo fa tsy maninona ary e! Aleo tonga dia ety amin'ny commissariat ny fotoana rehefa avy eo e! Sady mbola miandry ambulance kely koa mantsy. Eny ary Nary a! Dia ianao no mitarika izany fa samy mitondra fiara tsika a! Dia ny ambulance any aoriana indrindra. Raikitra ary e! Zay fa rehefa avy eo ary e! Randriamahefa sy Rasoarinify moa le tadiavintsika? Ie, za indrindra no ato anatin'ity kara-panondro ity ato izao. Humm. Ery akaikin'ny Tripop ry izao izy raha tsy diso aho. Hay e! Tena io ka! Ka inona moa izany fa tonga ange izany tsika e! Fa tena saika tsy vitako ry Zaky ny nampahery an'ilay ray aman-dreny nivony teo a! Tena henjana kosa anie e! Ny zanakao izao kosa ve no hoe nandrato fianarana no nialany teo aminao nefa ny razana sisa tonga eo aminao? Henjana anie izany ry Nary e! Hum! Za be loha ty aza fa tena tsy zakako ny mijery ny figogogogon'le reniny, marina e! Nampalahelo mihitsy e! Fa zany eo ihany fa tena malalaka ny tanànan-dry zareo a! Humm! Aiza ve ka efa andeha ho 300 metatra tsika vao tonga teny amin'ny varavarana. Zany mihitsy ko raha tsy zany ve tsika zao vao tafavoaka ety amin'ny vavahady indray e! Odry! Fa ohatran'ny letaka tapoka teo nge zany pneu-ko zany ry Jacky e! Tena marina! Soa ihany ianao fa nitondra pneu de secours. Vaky mihitsy raha zao fahitako azy zao a! Fa ny olana anie dia tsy misy krika ato e! Ao amin'ny malle koa misy e! Andraso alaiko vetivety. Aa aleo angalako azy dia ndana mba tonga dia asaivo mandeha le ambulance ange e! Eny ary e! Oadray! To to ny rojon'ny fitia ity? Tena tsy mazava izao a! Sady ohatran'ny misy rà ange izy izany e! Dia vitanao ve ry Zaky? Inona loatra no antony e, an? Aa, matiko ianao androany. Hita ve le krika ry Naotra a? Kiala tsy vanona ity! Nataon'ity aiza ny zanako, an? Tsy azoko koa izany. Fa inona izany nahazo anao tampoka teo ry Nary a? Aza mody gisa eo anao ramatoa ity a! Nataonao aiza hoa ny zanako, an? Apetrao mihitsy aloha iny basinao iny dia miresaka tsara tsika e! Porofo efa mitohaka amin'ny tendro izao ve ry kala tsy vanona ity dia mbola manan-kalahatra ihany ianao a! An? Ny antony nanaovanao an'izany no tena tsy azoko mihitsy e! An! Tsy azoko fa maninona an! Ary toa tena misy rojo mihosin-drà ty amin'ny malako ty. Tena nisy namandrika an'otra za ve dia hahavita an'izao e! Raha tsy nisy olona teto tena notofiriko tamin'ity basy ity ianao. Andray. Ary mbola averiko ihany ny fanontaniana. Aiza ny zanako? Eto tsara kosa mahatazana an'zareo sady tsy hitany a! Hum! Fa ny loza dia tsy nataon'le kaomisera n'inona le ramatoa ty! Tena tsy nandaitra indray ny tetikadiko raha izany a! Hum! Tsy maintsy tratra ialahy raha vao tsy maty eo ty Zaki Zaki ty! Fa zao, Aleo ny tomobilako hijanona eo dia ny anao izany no entina. Miaraka ato tsika. Sady tsy ho esoriko eto amin'ny lohanao mihitsy ity basiko ity a! Tandremo manao fihetsika mahery eo. Tena misy mamandrika ho ahy za ranoatra. Mangina ianao e! Mino aloha za e! Tena marina anie izany e! Tsy mba tsikaritrao ve io motocross io e? Aiza? Io! Jerenao io! Efa nanaraka antsika efa ela io! Mino aho fa io mihitsy no ambadik'izao raharaha izao e! Fa aiza anefa izany e? Tsy hitanao ve hoa io e! Jereo! Ah, tena marina tokoa izany Ranoatra a! Fa aleo aloha tsy manova n'inon'inona mihitsy isika satria mbola le zavatra andrasany hitranga ihany aloha izao hitany izao. Ao anaty casque koa lery dia tsy fantatra mihitsy a! Fa eny e, tena miala tsiny be dia be aminao aho aloha ramatoa raha ohatra hoe, Ranoatra mantsy e, raha tonga dia ohatran'ny hoe nanendrikendrika anao teo e. Tsy misy tokony hialanao tsiny izany ry Nary fa normal be ny réaction-nao a! Sady tena mety mihitsy izany paikanao izany. Aleo raha vao akaikikaiky eo io dia asiako feom-basy dia mody manao maty ianao, sa ahoana? Ie, tena marina izany Nary a! Sady efa io akaiky io izy. Ajanony tampoka amin'izay ary ny fiara dia apoakako ity basy ity. Andraso ary e! Zay! Dia ndao mivoaka etsy amin'izay dia apoakako ity basy ity dia mody mitsidraka be amin'izay ianao. Azonao ve izany e? Ie, azoko fa ndraso ary voaiko dia mivoaka tsika e! Apoakako amin'izay ity dia ataovy ny fihetsika dia jereo tsara fa hanatona antsika tsy ampisalasalana io. Eo a! Ary tena izany tokoa kay ny zavatra andrasany a! Resy lahatra amin'ny paikadinao aho Ranoatra a! Iny tokoa izy nenao fa aleo mody hikipy sy miohaka ato ihany aho e! Zany mihitsy, zany mihitsy, haingana ianao e! Ie. Lamina elah ry inspecteur a! Tsisy ahiana intsony f'efa iny napoaka an'iny kala Zaky. Aleo aloha jerena eto sady tsisy ahiako intsony ny amina ahy e! Kaomisera, fa ahoana? Toa novonoinao ange ny zobavinao fa inona no nataony e? Ty le nahavanon-doza e! Tratra izy io! Tsara tokoa aloha izany e! Tsara rehefa tratra izy ka! Ary maninona aty moa ianao monsieur l'inspecteur an? Tsy izany kaomisera fa Fa ahoana? Ohatran'ny misy zavatra tsy milamina taty dia nanaraka anareo fotsiny za. Izany e? Hum, moa efa nilamina koa ny tany amin'ny kaomisariat e! Tena tsy nampoiziko hoe ty inspecteur ty no nahavita an'izao heloka be vava izao. Miomàna ialahy ry le sakaiza manody ty fa tsy maintsy hahazo ny anjaran'lah ialahy a! Fa mba nanahoana aloha izay zanako izay e? De ty rojo ty zany sisa mba eto am-pelatanako ve? Ary iny antsy eny amin'ny ceinture-ny iny izany no namakiany an'le pneu-ko mba ahitako an'le rojo teo akaikin'le crique-n'i Jackie a! Tonga rangahy dia apoakako eto ity raharaha ity fa ela be izany a! Tena elah izany rangory fototry ny afo a! Atsangano ny tanan'lah ry inspecteur a! Fa ahoana izao kaomisera a? Ahoana ahoana e? Tena tsy azoko ange ny zavatra ataonao e! Aza odiana fanina eo aho lesy fa atsangano ambony hoa ny tanan'lah. Ambony! Mihetse mahery eo nge lah fa avy dia apoakako amin'ity basy ity elah e! Ary atsipazo aty iny antsy sy basy eny amin'ny ceinture an'lah reny. Alefa! Atsipazo aty! Zay! Ary hono hoa le ty, fa de inona loatra ny antony anaovanao an'izao ry inspecteur a? Zany ve de mbola tsy azon'lah ihany e? Fa inona? Mbola tsy azon'lah? Aleo fa ho hazavaiko tsara amin'lah ary. Voaloham-pitiavako ange ty hianja vadin'lah e! De nisarahany za raha vao nahita an'lah izy. Mazava? Ary tena tsy accident tokoa zany no nahafaty an'i Anja raha izany fa Elah io mihitsy no namono azy an! Jayz, voalazanao re ingahy kaomisera ô! Tsy vanona lah! Hum, raha mahatadidy ianao a! Dia za anie no olona tonga voalohany teo amin'io toerana nisehoan'ilay accident io e! Hanamarinako fa maty tokoa izy a! Dia za mihitsy no nanome vola an'ilay mécanicien nanamboatra an'ilay fiarany, ka niteny taminy za hoe aza atao mahazo tsara io frein io, ao! Le tsy vanona ity! Iny aloha ny bala eo amin'ny fean'lah e! Kay! Kay! Kay letia e! Ka ahoana? Tena maty aho fehako. Iny koa ary ny antso tatazo lty a! Tsy makaiza lesy zany ry le namana mpamadika ity a! Toa tsy voa tokoa lery a! Aleo rangahy tifiriko amin'ity basy ity a! E e e e e e! Ho aiza iny tanana iny? Tifiriko elah! Kay! Maty aho tanako! Ka elah mitady ho fihetsika? Tena voan'le le kaomisera tsy mataho-tody iny tanako! Elah indray dia tsy tonga any amin'ny fitsarana izany fa ampijaliako elah! Zay vao taperiko ny ain'lah. Mazava! Andraso aloha, sao dia mba tsy mety izany Nary a! Fa ahoana indray e? Andao entina any amin'ny fitsarana izy. Ah! Hay koa ve ka tsy maty kala ratsy ity e! Fika nentinay namandrihana an'lah zao ry letia e! Ary natao lahy aiza amin'izay ny zanako an? Za lty tsy hiteny a! Fa ny azoko ambara fotsiny de hoe any izy any. Tsara toerana izy sady tena mitovy endrika mihitsy izy mianaka. Sambatra ery nge ny tenako nanatanteraka ny filako taminy e! Le devoly velona ity indray ny an'lah! Hay! Maty aho! Vonoy amin'izay koa lesy za raha zany tediavin'lah! Tapero lty ny aiko a! Inona anefa no noteneniko teo e an? Mijalijaly ho ahy elah vao maty! Ary le vehivavy roa teo anelanelan'ny namonoan'lah an'izy mianaka naninona an? Tantarao! Reny indray no nanelingelina ny teti-dratsiko mazava ho azy e! Ary aiza ho any nasian'lah ny zanako an? Ho taperiko amin'izay ny ain'lah avy eo a! Zany aloha ny basy any amin'ny sandrin'lah indray. Tena ny sandriko indray marina no nasian'i lery. Tapero amin'izay koa rangahy ny aiko rehefa zany tian'lah ho vonoina a! Valio le ty ny fanontaniako faran'izay a! Vonoy aho ah! Fantatr'elah tsara fa lehilahy manaja ny teny nomeko ah a! Aiza? Ao amin'ny trano tokana ao lesy izy ah! Ao, ao. Ay! Ka veloma ary lesy Rasoja a! Dia atao ahoana io ry Nary a? An? Aleo fa atsipitsika any anaty hantsana any io e! Hum tena henjana ry izy mianaka ireny raharaha nahatsiravina ireny a! Efa iray volana sady izay. Tena grave mihitsy ireny e! Soa aza fa tsy mba nanaraka tany koa ny ain-janako. Aiza ny tany alehako raha ohatra ka ianao koa ry Fitia no nanjavona tao anatin'ireny afera ireny? Tena marina izany zareo a! Fa tena nandraisako lesona be dia be ireny zava-niseho ireny. Raha tsy nadidira sy ny sisa izay sy voa ny fanahy nanaja tena dia tsy tonga tamin'ireny mihitsy. Na za koa aza ange manana fahadisoana ngeza be tao anatin'ireny e! Satria raha nanampy anao mialoha dia tsy nitady amin'ny vonon-tany ianao. Fa dia tena nidoboka any am-ponja koa ilay Professeur Jacob na dia nitsotra sy nitalaho tamin'ny ray aman-dreny vony aza izy hoe tena fitiavana ny nirahan'izy vony. Humm. Anatra ho azy koa ireny tsy hiadaladala amin'ny mpianatra e! Sady efa fantany koa anie izany fa voararan'ny lalàna e! Eny e, fa za aloha dia tena faly hoe sitrana soamatsara tao ihany le zanako na dia nitsabo nandritry ny iray volana teo eo aza tsika e! Hum fa tena teny nomeko anao dada a! Fa tena ho zaza hendry sy ho fitaratra amin'izay izaho manomboka izao ary hijoro ho reharehanao ao amin'izay aho. Za koa tena manome toky anao fa tsy hanao anao ambanin-javatra tsony aho n'inon'inona. Ndrii! Mahafinaritra ery mijery azy mianaka ny famille-ny. Milamina tsara amin'izay. Misy vidiny tokoa ny rà latsaka a! Ho fanamarihana ny faha-herintaonan'ny Malaimisaraka Group, ny Malaimisaraka Group sy ny Ange du Paradis Group dia nanolotra ho anareo teo, tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Rà latsaka. Tantara nosoratan'i Clément R. Novelomin'i Landry Steven, Tovo, Michel Raitrato, Lina, Niako ary Salohy. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.